Hoentin' Jesosy hoe tsy anareo no fidy ahy fa izaho no ny fidy anareo. Matoa Andriamanitra ny fidy anao fa tsy ny fidy ny zokinao na ny zandrinao a dia ananan'ny programa sy planina manokana ianao zay. Ianao a dia tsy voanky sendrasendra. Andriamanitra ny fidy anao. Izay indray nijerentsika ao anatin'ity video ity a, aza miala ary a manasanao anaraka an'izany hatramin'ny farany. Finaritra tompoko, falita fiaraka amintsika indray ao anatin'ity video vaovao ity a. Mankasitraka anao hatrany a, manaraka ny pejy a, mitsangana ka mihazava. Andriamanitra ny fidy anao. Matoa ianao tonga teto tany a, dia manana ny antom-pisinao ianao zay. Misy karazana mpanompo roa, misy ny mpanompo tsara dia misy ny mpanompo ratsy. Ry mpanompo tsara sady matoky a, midira ny fifalian'ny tomponao. Le mpanompo ratsy nefa dia hoy ny tompony hoe miala amiko fa tsy fantatro akory ianareo. Rehefa tsy mahatanteraka ny antom-pisinao eto an-tany ianao a, dia lasa mpanompo ratsy ianao zay. Tadio fa amin'ny alalanao a, dia hisy firenena miaino an'i Jesosy. Amin'ny alalanao dia hisy fiainan'olona maro tokony ova. Amin'ny alalanao a, dia ho voavonjy ny ankohonanao. Mila manantona an'i Jesosy ny namanao amin'ny alalanao. Noho izany a, miandry vokatra amintsika ny tompo. Indraindray tsika tsy mahasamy toro ny filazantsara satria matahotra isika. Manomboka androany dia laza hoe tsy matahotra. Soratra eo amin'ny commentaire, tsy matahotra fa hanatanteraka ny antom-pisiko aho. Mifo aza, mindana mitory ny filazantsara fa tsy nandray mifanahan'ny fanandevozana ho amitahotra indray ianareo fa nandray mifanahanzanaka natsangana antsoina hoe abara eo. Midikan'izany a, mitahotra ao anatinao dia tsy avy amin'Andriamanitra fa avy amin'ny devoly. Izao ny tena marina, tena matahotra mafy anao mihitsy ny devoly a. Ilaza secret aminao a, tsy tia ny devoly hisy fihetraikany ianao, dia ataony matahotra, dia ataony malemy ianao mba hahatonga anao tsy hahita vokatra. Le mpanompo nanana taleta iray nanana eritreritra hoe taleta iray ve ny ananako, aleviko ity. Andriamanitra tsy miandry zavatra be dia be amintsika. Andriamanitra tsy mpikapoka ka hiandry ianao anao fahadisoana dia hikapoka anao. Fa zao zay kely anananao dia ampiasao a mba hisy vokatra. Andriamanitra miandry anao a mba hampitombo an'izany. Zay kely anananao a ampiasao mba hazahoana vokatra. Tahaka ny tanimanga eo an-tanana ianao ary tia ny ampiasaina. Tsy hitady olona mahery be izy fa hitady anao ho ampiasainy mba hanisy fetraikany sy hitondra vokatra eto amin'ny firenena misy atsika, ao amin'ny tanana misy anao, ao amin'ny tokantranonao. Raha lasa anabavy a, ho tonga laharam-pahamehana ianao ho amin'ny firenena, ho an'ny ankohonanao satria tamin'ny alalanao a dia hisolona be dia be andray an'i Jesosy. Misy génération taraiky be dia be raha atahotra ianao. Fa maninona moa ianao foana no mivavaka ho an'ny ankohonanao? Maninona ianao manana vesatra, manana faniriana mba hovonjena ny ankohonanao? Maninona ianao manana faniriana mba hisy fifoazam-panahy eto amin'ny firenentsika? Miandry vokatra avy aminao Andriamanitra, matoky anao izy. Mandehana mihoatra noho ny fetranao ianao. Te ampahery anao zahay hoe miaraka aminao Andriamanitra. Miandry vokatra aminao izy ary mila mandray fanapaha-kevitra ianao. Miandry anao izy andeha mihoatra noho ny fetranao. Sotra anao nanaraka amin'ny video hatramin'ny farany a. Raha nafinaritra anao video dia aiza misalasala milaiky sy mikomente sy mipartage a maximum any amin'izay groupe misy anao a. Dia raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao dia manasanao a hisabonina amin'ny pejy a. Mamefy fotoana antsika amin'ny herinandro andray a. Veloma tompoko.